Ny tena kristianina dia manaiky ny vadiny. Zava-dehibe ho an'ny vehivavy ny manao asa fanompoana, ny mafana fo ary mandray andraikitra any amin'ny toeram-pivavahana samihafa na koa mazoto miantra olona, fa misy toetra iray tena takian'Andriamanitra amin'ny vehivavy kristianina saingy betsaka ny tsy mahalala azy na hodiany izay mahalala azy fanina fa tsy tanterahany, dia tsy inona izany fa ny fanekena ny lehilahy na ny vadiny. Miresaka sy milaza an'izany ve nefa ny Baiboly? Eny, ary tena andalan'ny soratra masina maromaro mihitsy no manafatrafatra amin'izany. Anisan'izany ny voasoratra hoe: ianareo vehivavy, maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo, fa ny lahy ny lohan'ny vavy, dia tahaka ny Kristy koa no lohan'ny fiangonana ary izy ny mpamonjy ny tena. Fa tahaka ny anekena ny Kristy no anekeny ny vaviny lahy amin'ny zavatra rehetra. Firifiry moa ireo vehivavy no manao tsinitsinina ny vadiny. Tsy misy lanjany aminy ny teniny lahy ary tsy manaiky azy ireny velively. Firifiry ny tokantrano no tapahin'ny vehivavy ary mangina tsy miteny lehilahy izay voalaza ny tenin'Andriamanitra fa lohan'ny vavy. Ny antony satria ny vehivavy no maka ny toeran'ny lehilahy, kanefa dia famadiana sy fanovana ny drafitra efa napetrak'Andriamanitra hatrany amboalohany izany. Sary fahita ao amin'ny tokantrano maro izany hoe lehilahy tsy mahateny sy tsy mahatapa-kevitra izany fa dia anjakazakan'ny vavy. Ny mampalahelo anefa dia vehivavy kristianina no maka ny toeran'ny lahy tahaka izany. Raha nanohatra ny fanekenin'ny vehivavy ny lahy amin'ny fanekeny fiangonana ny Kristy ny Baiboly, dia midika izany fa tsy misy ady hevitra fa izay tapaky ny lahy dia tokony ekeny ny vavy. Tsy natao amporisiana ny lehilahy anao didiko fehlehibe ao tokantrano anefa izany, fa natao andraisana andraikitra sy anekeny ny vavy azy. Manaiky amin'ny zavatra rehetra, izany hoe manaiky ny fanapaha-keviny rehefa avy ny fanakalo hevitra ka tapaka ny heviny, manaiky ny fangatahany, manaja izay nafarany ary manoa azy. Saika mahita ambara sy hanoerana an'izany foana ny vehivavy, nefa raha tena tian'i Jesosy Kristy ary tena te hankato azy izy, dia mila manaiky ny vadiny fa tsy mioko manohatra sy manda azy hatrany. Tandremo anefa fa hoy ny soratra masina hoe: ianareo vehivavy maneke ny vadinareo arak'izay mety atao ao amin'ny tompo. Izany hoe ny vehivavy dia tokony anaiky ny lahy amin'ny zavatra rehetra, makasika ny tokantrano, ny fitaizana, ny fitantanam-bola saingy ao amin'ny tompo. Izany hoe ny manaiky ny lahy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha manohatra ny tenin'Andriamanitra ny vady, dia amin'izay ihany ny vehivavy no afaka mandaha sy manohatra ny teniny vadiny. Ankehitriny ny vehivavy manao ny asan'Andriamanitra dia tsy manontany ny vadiny akory, tsy mifanakalo hevitra aminy na amin'ny fandaram-potoana na amin'izay ataony, fa dia manapaka fotsiny. Tsia sitrak'Andriamanitra izany. Ny lahy no nataony lohan'ny vavy ary tokony ampiditra ny vadiny sy anisy lanja ny vadiny foana ny vehivavy, indrindra amin'ny asa fanompoana izay ataony. Misy mihitsy aza ireo vehivavy ny pastera no ekeny kokoa noho ny vadiny, ka rehefa anao zavatra na misy ataony izy dia ny pastera no akany hevitra fa tsy ny tenin'Andriamanitra izay manantitra fa ny vadiny tokony ekena. Eny, na tsipino aza ny vadinao dia nataon'Andriamanitra ho lohan'ny tokantrano foana. Tadidio fa raha nanao ny vady Andriamanitra tany am-piandohana dia tao amin'ny taolatezany Adama no nakany izany. Tsy nataony ambony na ambany fa sahalaminy, araka ny voasoratra hoe vady sahaza. Amin'ny teny frantsay moa dia mahalaza azy tsara ny hoe être semblable ny vehivavy, izany hoe mpanampy ary mitovy amin'ny lehilahy. Tsy vitsy ihany koa ireo vehivavy ao amin'ny tompo no mitaraina fa tsy mety manantona ny tompo ary tsy mety mihino ny vadiny. Maro izy ireo no mitoriteny, manokatra Baiboly ary lasa be sermona mihitsy aza hoy ny lehilahy amin'ny fivavahany, saingy tsy hitataratra amin'ny fiainany andavanandro sy ny fanekeniny vadiny izany. Tsotra no ambarany tenin'Andriamanitra ho an'ny vehivavy te hitoana ny vadiny ao amin'ny tompo ka tsy naomby tamin'ny teny satria tsy nanana fitondratena masina. Ary toy izany koa ianareo vehivavy, maneke ny vadinareo mba ho voataona ny fitondratena ny vavy izy, na dia tsy amin'ny teny aza raha tahiny misy tsy manaiky ny teny, rehefa hita ny fahadiovan'ny fitondrantena anareo amin'ny fatahorana. Izany no voasoratra satria betsaka ny vehivavy no mitory teny, mampianatra, mandray andraikitra any am-piangonana kanefa tsy mankatòa ary tsy manaiky ny vadiny, any ka tsy resy lahatra ny vadiny anolo-tena ary lasa sakana ho an'ny famonjena ny vadiny izany. Ny fanekenin'ny vehivavy ny vadiny dia mikasika ny vadiny anaiky an'Andriamanitra noho ny fahitan'ny fitondratenany. Ataony lehilahy ahoana tokoa moa no anaraka ny vadiny sy araka ivavaka aminy, kanefa tsy azo tenena na toroina hevitra izy ary manjakazaka ao tokantrano maka ny toeran'ny lahy.
tsy ny fikofokofoana be amin'ny asa aloha ny tena takian'andriamanitra. Tsy misy maharatsy amin'izany fa izao no ilan'andriamanitra amin'ny vehivavy kristianina voalohany indrindra. Ary aoka ny firavahanareo tsy ho zavatra ny ivelany toy ny firandranam-bola sy firavaham-bolamena na ny fiakanjona, fa aoka ho toetra miafina ao am-po izay tsy mety loa dia ny fanahy malemy sady miadana izay soa indrindra eo imason'andriamanitra. Fa tahak'izany ny ravahan'ny vehivavy masina fahiny izay nanantenan'andriamanitra sady nanaiky ny vadiny, dia tahaka ny Sara izay nanakany Abrahama ka nanao azo tompoko, dia zanany ianareo raha mba manao soka tsy matahotra izay fampitahorana na inona na inona. Arak'izany ny tenin'andriamanitra dia tsy mandrara velively ny vehivavy tsy hiravaka na tsy akanjo tsara na tsy hanao kavina rehefa ao anatin'ny famontinana sy ny tsy fijejojejona tafahoatra, fa kosa mitaky toe-panahy anaty malemy fanahy sady miadana. Betsaka nge ny vehivavy ny tsara fitafery saingy tsy toinina ary masika amin'ny vadiny e. Isara vadiny Abrahama aza dia nanaja azy fatratra sy nanao azy ho tompo mihitsy. Aiza ho aizan'izany sika vehivavy kristianina? Saovariana amin'ny any amin'ny toeram-pivavahana sy ny asa ka manao tsinotsinona amin'ny tokantrano sy ny fanekena ny lehilahy. Ny fiarahana amin'andriamanitra dia tsy lalàna akory, tsy misy hoe tsy maintsy na tokony, fa ny fitiavana an'andriamanitra sy ny fitoeran'ny fanahymasina no mandresy lahatra ny fo ankato azy ka hiala amin'ny fahotana, anisan'izany tsy fanekena ny vady. Fantary fa tsy lalàna avy aminao ny tokom-pivavahana izany, fa baiko n'andriamanitra omeny ao amin'ny teniny ary izy no manome azy ho tanterahana sady izy koa no manome hery anatanterahana azy. Raha nakasika anao izany ry vehivavy kristianina dia mibeba, ekeo anatrehan'ny tompo fa diso ianao ary te hiala amin'ny tsy fanekena ny vady. Tsy ny mpitandrina na ny zoky ara-panahy no anoranao ny fiainatokantranonao fa Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana. Raha tsy mbola nanaiky azy ianao dia atolory azy ny fonao, fa tsy hohainao mihitsiny ianao ny sitrapon'andriamanitra raha tsy velona ao anatin'ny fonao Jesosy Kristy ary mitoetra ao aminao ny fanahymasina. Raha efa nanolo-tena ianao nefa tsy mahay manaiky ny vadinao, dia miantorahan'i Jesosy Kristy meteza ho amboarina fa izy ihany no mahay izany, ary raha tena vonina ianao dia anatanteraka izany izy. Aza maivanina ny fanekena ny vadinao, na manahoana na manahoana ny toetrany, fa ankasitrahan'andriamanitra ny fanekena ny vady ary mahatoky Andriamanitra tsy hamela ireo izay mankatony teniny.